izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity zoma faha 22 ny volana marsa ity. Fifaliana ho anay hatrany ihany koa ny mandray antsika isan-tokantrano amin'ity maraina ity. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofonaina anio dia hivavaka isika. Iranay tsara Andriazindanitra ô, mbola misaotra anao izahay satria mbola nomenao tombon'andro ary tombon-taona indray ahafahanay mandray ny teny avy aminao. Mangataka aminao mba hiasa ao anatinay tsirairay avy ary amboleo zava-tsoa avy aminao mandrakariva izahay. Amboary ny tsy mety ary omeo fahatokiana mandrakariva aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonenantsika androany dia manao hoe andro miavaka amin'ny andro rehetra. Nalaina amin'ny Ezekiela toko faha-20 andininy faha-20 manao hoe ary manamanasina ny sabatako mba ho famantarana ho amiko sy ho aminareo ka dia ho fantatrareo fa izaho no Jehovah Andriamanitrareo. Amena. Tokony hatao andro mahaliana indrindra ho an'ny mpianakavy ny Sabata, ka ho tsenaina am-pifaliana ny fiverenany isan-kerinandro. Ampahany kely ihany amin'ny Sabata ny fotoanan'ny sekoly Sabata sy ny fivoriana amin'ny fiankohofana. Ny ampahany mijanona ho an'ny fianakaviana dia azo atao ho fotoana masina sy sarobidy indrindra amin'ireo oran'ny Sabata. Tokony hifamatotra amin'ny hatsaran-tarehin'ny zavaboary sy ny fieritreretana momba ny Sabata ao amin'ny sain'ny ankizy. Sambatra ny ray sy ny reny izay afaka mampianatra ny zanany ny Tenin'Andriamanitra, izay voasoratra sy ny sary eo amin'ny pejy mivelatry ny natiora, izay afaka mivory eo ambonin'ny hazo maitso eny ankalamanjana misy rivotra madio mba hianatra ny Teny ary koa hanao hira fiderana an'ilay Ray any ambony. Rehefa tsara ny andro, aoka ny ray aman-dreny hiara-mandeha amin'ny zanany eny an-tsaha sy any an'ala, eo anivon'ireo zavaboary tsara tarehy. Lazao azy ireo ny antony nametrahana ny Sabata. Tantarao aminy ny asa lehibe nataon'Andriamanitra tamin'ny famoronana. Ambarao aminy fa raha vao vitan'Andriamanitra ny tany dia masina sy tsara tarehy izany, nifanaraka tamin'ny fikasan'ny Mpamorona azy ny endriky ny voninkazo tsirairay, ny kirihitra sy ny hazo tsirairay. Asehoy azy fa ny fahotana no nanimba ny asa tonga lafatra nataon'Andriamanitra. Lazao azy fa ny tsilo sy ny ahi-dratsy, ny alahelo sy ny fahoriana ary ny fahafatesana dia vokatry ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra avokoa. Asaivo jeren'izy ireo fa na dia simban'ny ozin'ny fahotana aza ny tany dia mbola maneho ny fahatsaran'Andriamanitra hatrany. Raha kolokolointsika ao anatintsika ny fahatsaran'ny fanahy mifandraika amin'ny hatsaran-tarehan'ny zavaboary manodidina antsika, dia hiaro ny herin'Andriamanitra sy ny herin'olombelona. Rehefa milentika ny masoandro dia aoka ny feon'ny vavaka sy ny hira fiderana no hanamarika ny fifaranan'ny ora masina sy hanasa ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ireo raharaha atao mandritra ny henemana iasana. Amin'izany no hanaovan'ny ray aman-dreny Sabata ho andro feno fifaliana indrindra amin'ny herinandro, dia araka izany, araka izay tokony ho izy tokoa. Azon'izy ireo atao ny mitarika ny zanany hihevitra an'izany ho toy ny fahafinaretana, ho andro miavaka amin'ny andro rehetra, ho masina ho an'i Jehovah ary be voninahitra. Aoka isika hampianatra ny zanatsika mandrakariva ary Tsy hametraka ny andro sabata ho andro izay hiafiana na azahoana fangirifiriana kanefa kosa ao anatin'ny fifaliana sy handraisana fahombiazana, fahalalana ary fahafinaretana ao anivon'ny fianakaviana anie izany. Iriko mba ho tanteraka ao anivon'ny tokantranontsika, tokantranontsika tsirairay avy izany ka ny Fanahy Masina anie Hampivelatra ny toe-panahintsika mandrakariva. Amen. Ry Rainay tsara indrindra an-danitra ô, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'ny fitiavanao lehibe sady mahagaga. Misaotra Tompo ô satria Andriamanitra tia anay tokoa Ianao. Tompo malala ô, mangataka Aminao izahay mba Ho eo aminay mandrakariva Ianao ary tsy hatahotra izahay satria Ianao no Tompo sy Mpanjakanay. Ampianaro izahay mba hanaraka ny sitraponao ary koa handray Anao am-pitiavana ka indrindra ao anatin'ny Sabata izay iarahanay aminao dia ho Sabata ahafahanay manala ny mavesatra rehetra misy aminay fa ahafahanay ihany koa mifandray amin'ny fianakaviana rehetra na amin'ireo zanakay na amin'ireo ray aman-dreninay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.